Voalohan-taratasy Masindahy Paoly ho ty Kristiana te Tesalonika ao. Toko voaloha'e. Salama. Izaho Paoly naho i Silasy vaho i Timotea te manoratse toy. Hanalamanareo fiangonagne Tesalonika ato agnarofon'Andrianagnahare Rae naho i Andriatompo Jesoa Kristy ao. Alonike are nareo ho tahigne naho le hanintsy mangatsakatsake. Miantoke ty talily soa ty Tesalonike. Magnandriagna an'Andrianagnahare lomognandro any zahay ho anareo iaby, naho le onigne'ay tsikiraike ty agnara'areo amy ty vavaka atao'ay. Tsy haligno'ay miatrek' an'Andrianagnahare Raintika agnanio nareo iaby. En io, ao ty fiantofa'areo i Andriantompo Jesoa Kristy ente'areo mimany asa naho ty fitea'areo aze tsy itarea'areo fiaigne, vaho ty itama'areo aze tsy mihotike. Fanta'ay ry longo, fa ikokoan'Andrianagnahare nareo naho le isohe'e ho aze. En io, tsy ty reha'ay avao ty nente'ay nitsey ty talily soa ama'areo atoy, fa tao ty hery naho ty fanozagna ty Fagnahy Masigne, naho le azo'ay antoke vata'e zao. A le rendre'areo soa, tama ty nilia ty havelo'ay tama'areo atoy henaneke zay, te nipay ty hisoa ty havelo'areo zahay. A le nitsikombe anay naho i Andriantompo any nareo, fa nandrae ty saontsi'e naho ty hafalea ty Fagnahy Masigne, ndra ie le tagnate ty hasahiragna. Ara le izay ty foto ty anoa ty Kristiana iray Masedoany naho i Akaia anareo ho fitsikombegne. Toy le namotots' ama'areo ato anio, Ty fandeondeo. Ty saontsi' i Andriantompo, tsy nimody e Masedoany naho e Akaia agn' avao, fa nitseizegne tok'aia tok'aia ty laza ty fiantofa'areo an' Andrianagnahare naho le fa tsy hirehake izay ka zahay. Fa ze mirehak' anareo anio, le sambe mitsiriry ty nifandraesa'areo anay naho ty nifimanea'areo an' Andrianagnahare. A le nienga ty tsy Andrianagnahare nareo, fa hitaka an' Andrianagnahare velogne naho marigne, naho le handigne boak' an-dagnits'agne ty Ana-dahi'e nampivagnone'e ho velogne, le i Jesoa hiaro antika agnamy ty zakan' Andrianagnahare fa mihamarine. Toko e faharoe. Fitseizagne ty talily soa natao i Paoly te Tesalonike ao. Toy le nareo anio ry longo, ty maharendreke fa tsy nianto avao ty nifiavi'ay ama'areo atoy. Oni'areo ka fa naho fa nijale naho tineratera zahay te te Filipy ao, le nimean'Andrianagnahare hery ho ente'ay mitsey ty talily soa'e, misoroke fandieragne raha tsy tantane. Ezao, tsy mitrahagnan-draha diso ty nifitaona'ay anareo, tsy nisy tsere-draty, tsy nisy fahaiam-pagnahy. Fa naho fa nirendren'Andrianagnahare ty lia ty havelo'ay, le nirahe amizay zahay hitsey ty talily soa ama'areo atoy. A naho fa mirehake are zahay te henane, tsy mipay fagnasitra aman'olombelogne, fa aman'Andrianagnahare toe mahaonigne ty am-piaigna'o avao. Izay anio mahavy anay mbe lia'ay ho nampikabeako ndaty io. Fohi'areo zay, Mbe lia'ay ho nanao fagnahy hahazoan-draha ama' ondaty, vavolombelo izao t'i Andrianagnahare. Ezao, mbe lia'ay ho nila tsiriry aman' olombelogne, ndra tama' areo, ndra tama' ondaty hafa. Niazo'ay atao anio ty nandily anahareo ama' ty maha apositoli' i Kristy anay, fa ie tolon-draha an-trentragn' aza ty natao'ay. Ndra kitra'e ty rene magnoho anake. Nilako anio ty nihakokoa'ay anareo naho le nivogno'e zahay hagnomey anareo, tsy ty talily soan'Andrianagnahare avao, fa mbore le tsy nitare ty fiai'ay zahay, fa loho ninjare tsy foen-tro'ay nareo. Tiahi'areo ry longo ze nifiampate'ay anareo naho le nivozaha'ay zay. Asa handro, asa halin-jahay, soa te tsy hisy ndra raike ama'areo ho niantoke ty havelo'ay amy ty fitseizagne ty talily soan'Andrianagnahare. Sambe vavolombelogne ndra inareo, ndra i Andrianagnahare, te ninday ty havelo'ay ankamasinagne, ankamaregnagne, tsy misy fitsikoagne zahay te niatrek' anareo Kristiana. Fanta'areo fa manahake ty tezà ty rae ondaty ty ana'e, ty nagnanara'ay anareo tsikiraiky. A le nanambetambe zahay, namempetse anareo hanao havelogne magneva an'Andrianagnahare, mikanjy anareo ho amy ty fanjakà'e feno ty asi'ao. Fitsiririagne ty fiantoha ty Tesalonika an'Andrianagnahare. Le mbe izao ka ty foto ty agnandriagna'ay tsy hetek' an'Andrianagnahare. Naho fa nandrae ty saontsin'Andrianagnahare. Nampahareze'ay anareo nareo, le niraise'areo, tsy amy ty maha rehan'olombelogn' aze, fa amy ty maha saontsin'Andrianagnahare aze vata'e. Miasa am-piai'areo kristianao. Fa inareo io anio ry longo, le nitsikombe ty kristiana e Jodea agne, toe miharo havelogn' amy Kristy Jesoa. Ein, nikobehe ty tama'areo ka nareo, manahake ty nikobiha ty Jody ty kristiana tamy iareo ao. Vinono iareo ani ty Andriatompo Jesoa naho ty mpitoky, naho le nikobihe iareo ka zahay. Nanao raha tsy non'Andrianagnahare iareo, naho le ninjary fahavalo ty ndaty toy iaby iareo. Ara le nitivalagne iareo zahay, tinampiky tsy hitsey ty talily soa tavoke hahatrandrombake ty ndaty karazan-kafa. Le zay anio ty hagnindra lomognandro ty habehakeo iareo. Fe ie ampara'e, iareo avao ty ho zoe ty havigneran'Andrianagnahare. Te hiheregne Tesalonika agne ty Paoly. Ho anay anio, longo saraka anareo fohefohe, tsy miatrek' anareo zahay, fa ie le mivetsevetse lava anareo avao. Naho le nimanea'ay ty hahatrea anareo, fa raha toe nirie'ay mafe zay. Izay nahavy anay te ho niheo ama'areo agny nainai'eo, lohotsie zaho Paoly, fa ie tsy nadoy andriabolisy. Toe le nareo zao anio ty tama'ay hifalea'ay, ho enge'ay, naho ho sabakam-bolonahetse ente ty mpandresy miatreke Jesoa Andriantompontikagne amy ty andro hiavia'e. Eny io, le nareo zao ty asi'ay naho hafalea'ay. Toko fahatelo. Fagnirahagne i Timotea. A Tsy nahalignany zahay naho le niraketra'ay nitoboke irery e Atena ao. Naho le nagnirak' ama'areo atoy i Timotea rahalahi'ay, toe miharo ama'ay ama' ty asan'Andrianagnahare ho fitseizagne ty talily soa nente i Kristy toy. Le ia amy izao ty hanozagne naho hagnosik' anareo amy ty fiantoha'areo an'Andrianagnahare. Amy izay tsy hisy ndaty mihotik' agnate ty hasahiran-kinane toy. Fa toe fanta'areo te zay ty anjara havelogne omen'Andrianagnahare antikagne. Izahay mbe tama'areo agne anio toe nitalily te ho zoen-draha tikagne naho le ie ze ho avy fohi'areo henane zao. Le zay ro tsy nahalignisako naho le nagnirahako i Timotea haharezako ty vaovao miomba ty fiantoha'areo an'Andrianagnahare, fa nimarimariko ho aho ke ndra rinobo ty mpitsoa-kevetse nareo naho le ho nianto avao ty fiampate'ay ama'areo. Eto hinane zao ty Timotea, vaho fipeta'e boak' ama'areo agny, naho le nisoa ty talily anay momba ty fiantoha'areo an'Andrianagnahare naho ty fitea longo'areo. Inao zao ho are, manigna anay nareo naho le mbe te hahatrea anay ndraiky. Ndre zahay ka anio, toe magniry hahatrea anareo. Aia zao ry longo? Manozagna anay ty fiantoha'areo an'Andrianagnahare. Ndra ie le niatreke hasahiragna naho fijaleagne zahay. A le niazo'ay ty fiai'ay te henane, fa tsy mipotake i Andriantompo nareo. Le tsy trea'ay ty ho fagnandriagna'ay an'Andrianagnahare, miomba anareo amy zo hafaleagne tsy tantane nome'areo anay miatreke ty Andrianagnaharentikagne zao. A le vavake hale, vavake handro ani zahay, naho le mihalale mafe ama'e, mba hampahatriave anareo indraike zahay, naho le ho tovogna'e ze tsy ampy amy ty fiantoha'areo an'Andrianagnahare. Lonike le i Andrianagnahare Raentikagne naho i Jesoa Kristy Andriantompontikagne ty hitari-dalagna anay hiavia'ay ama'areo agne. Lonike ty Andriantompo hampitombo naho le hahabey ty fifankatea'areo sambe nareo naho ze hene ondaty, le hanahake ty fitea'ay anareo ka. Amy izay, ho fenoe' Andriantompo amy ty heri'e ty fiai'areo, naho le ho masigne, tsy hanam-pitsikoagne, miatrek' an'Andrianagnahare Raintikagne nareo, amy ty andro hiavia Jesoa Andriantompontikagne, rondrogne ze aze, le ty olo-masigne iaby izay. Toko fahefatse. Ty havelogne lon'Andrianagnahare. Fara'e ry longo, izao ty halalia'ay naho le anoroa'ay anareo amy ny tahina i Jesoa Andriantompo. Toe faniria'areo ama'ay ty akore sy akore ty soa hatao'areo hampalio arofo an'Andrianagnahare ama'areo naho toe la raha fa natao'areo iaby izay, ale mbe sonjono lomognandro avao. Afanta'areo te ino ty fagnanaragna nime'ay anareo laha tamy i Andriantompo Jesoa? Ezao, ty zoton'arofon'Andrianagnahare anio aze hory inareo. Mahafary talilia raty. Inareo lahilahy, sambe mahaia mijobogny ty ampela ho valie'e, soa te himasina naho hisoa ty havelo'areo, mifanandrify amy ty zoton'Andrianagnahare. Amizay nareo tsy ho azo ty fagnirian-draty manahake ty atao ty ndaty karazan-kafa mbe tsy mahafantatse an'Andrianagnahare. Ara le tsy hisy hanao raha handraty naho hamitake ty longo i Kristiana, fa hampamoigne i Andriantompo aze ty ho izay. Raha toe fa rineha'ay ama'areo zay naho le mbe ahere'ay ndraike ka. Itikagneo anio, tsy kinanjin'Andrianagnahare hanao havelogne bote, fa havelogne masigne magneva aze. A naho misy manao tsy to ze o fagnanaragne zao, tsy olombelon ty liere'e, fa Andrianagnahare magnomey anareo ty Fagnahi'e Masigne. Naho ty ama ty fifankateavan ty mpilongo kristiana, tsy mila mbe ho sorategna ama'areo ka zay, fa toe fa nagnanaran'Andrianagnahare anareo ty hifankatea. Raha toe le fa ata'areo ama ty longo kristiana ere Masedoany zay. Fe ie ndra izay ry longo, le magnosika anareo avao zahay hagnonjogna aze. Alea soa nareo tsy hifampitsibory havelogno, tsy hifagnandra, fa samy himany asa, samby hanao ze vita'e, magnoriky ty toe fa nandilia'ay anareo. Fa naho anoe'areo ty hoe izao, hiasa anareo ze mbe tsy kristiana. Tsy izay avao, fa tsy hitavandra ndaty nareo amy ty havelo'areo. Hivagnombelogne ze nivilasy. Iza ry longo? Tsy tea'ay tsy ho fanta'areo ty miomba ty nivilasy, soa te tsy ango manahaky ty ndaty ila'e tsy manan-ko tamaegne nareo. Itikagneo anio miantoke te nivilasy ty Jesoa naho le nivagnombelogno. Ara le ho heneke izay ka ze nivilasy niantok' aze. Ale i Jesoa amy izao ty ho enten'Andrianagnahare hampivagnombelogne iareo mindre ama'e. Eny io. Izao ty tsara'ay mifanandrify amy ty saontsy i Andriantompo Jesoa. Itikagne mbe ho velogne amy ze andro hiavia i Andriantompo zay anio, ndra akory akory, tsy ho loho tsy saoly ze fa nivilasy. A izao ty ho lia'e. Hisy koi-dava atao ty fihaty ty anjely, mitioke ty atsivan'Andrianagnahare, le hizotso boak' an-dagnitse amy izao ty Andriantompo. A le hivagnom-belogne he ze nivilasy niantoke i Kristy, izay vaho itikagne mbe ho velogne ambony tane etoy. Haharonjogn' ama' iareo ambone rahogney hamonje i Andriantompo. Le hiharo fiambesats' ama'e tsy misy fitampera'e tikagne. A le ze tsara zay ry longo, to hente'areo mifagnalahoy. Toko'e fahalime. Sambe miambena fa ho tampoky ty fiavi' i Andriantompo. Iza ry longo? Naho ty fotoan'andro hiavia Andriantompo anio, tsy hanoratse miomba izay ama'areo ka zahay. Fa raha toe fa fohi'areo zay, te hifoneke petsak'andro he mpangalatse re. Hanao ty hoe anio ty ndaty, Filaminan-kaveloko ahy, tsy misy mpitsobora etoa. Amizay ty hiponahay lozay amy iareo ho fitsongon-drakemba naho le tsy hisy ho votsotse. Fa inareo anio ry longo, tsy akititihigne naho le hanampok' anareo ho mpangalatse ze fotoan'andro zay. Ah, ana ty zava iaby any nareo, ana ty handro, naho le sambe tsy ety halegne naho ety iegne ka tikagne. Ara, ko miroro manahaky ty ndaty ila'e tikagne, fa miambena soa avao naho ko endrakendrake. Ty halegne anio ty iroroa ze hiroro, imamoa ze himamo, Fa itikagne ety handro, ko endrakendrake, fa anòntikagne akanjo fente-mialy ty fiantohagnan'Andrianagnahare naho ty fitea longo, isatrohontikagne ty tamà fa ho trandrombake. Tsy nikanjy antikagne hamoia'e heloka anio ty Andrianagnahare, fa hagnaha antikagne amy ty fandrombaha i Jesoa Kristy Andriantompontikagne. Nivilasy ho antikagne anie ty Jesoa naho le ho lava hiharo havelogn'ama'e tikagne, ndra magnente ndra miroro. Ara mifanozagna nareo, mifagnosiha, manahaky o soa toe fahata'areo henanekeo. Hafatsy fara'e naho veloma. Mihalaly ama'areo zahay ry longo. Iasio ze miampaty hitarik' anareo mbama' i Andriantompo eo naho le manoro lalan-kavelogna anareo. Banabanao soa reo. Ikokò mafe amy ty asa atao'e. Milongoa naho milamina soa nareo. Magnosika anareo zahay ry longo, toroa ze valan-draha atao, tozagno ze kelehary, risiho ze votro, koloho masiaka hentsegna ama' ondaty. Asoa tsy hifamaly an' ty haraty, Fa paiao lomognandro ty hisoagne, ndra ama inareo samby inareo, ndra ama ze kila ondaty. Maliova arofo lomognandro nareo, mivavaha tsy heteke. Magnandriagna an'Andrianagnahary amy ze kila raha, fa zay ty zoton'arofo ho anareo mifonoky Kristy Jesoa. Ko akipeke ty asa ty Fagnahy Masigne. Ko ivazahagne ty tsara ze mitoky. Rendreho soa iaby ze raha naho le tano ze soa. Ihalaviro ze raty. Lonike le i Andrianagnahare foto ty filamigna ty hagnamasigna anareo iaby naho le tsy hisy po-bolo nareo naho le voaholoholo fanjaka ty fagnahi'areo, ty fiai'areo naho ty vata'areo, soa te le tsy manam-pitsikoagne nareo amy ty andro hiavia i Jesoa Kristy Andriantompontikagne. Tsy mipotake ty Andrianagnahare naho nikanjy anareo naho le halefe'e iaby zao. Mivavaha ho anay ka ry longo. Mampanao veloma ty longo iaby amy ty oroke masigne. Mihalaly ama'areo amy ty ahina i Andriantompo raho. Alevakio amy ty longo kristiana iaby ty taratasy toy. Lonike hiomba anareo ty fagnasoava i Jesoa Kristy Andriantompontikagne.